Faly miarahaba antsika rehetra indray manaraka ny Solanga eto amin'ny pejy vaovao 24 tiret 7. Miarahaba ny vahintsika efa nambara teo sy nampahafantarina antsika hatry ny omaly. Honora, miarahaba anao. Miarahaba anao. Iza moa anaranao? Any anao aloha no anontaniako. Ny any anah aloha. Eh. Honora. Honora raha iza? Hery Solomahefa Honora. Hery Solomahefa Honora. Zay vao Ah, tadidiko amin'izay ianao, Johary ianao. Johary aho. Ravoajanahary. Izay. Eh. Tsy dia fandre loatra ny tena anaranao feno. Ny anay izao dia fantatro hoe Ravoajanahary. Ravoajanahary. Fa le Honora. Honorain moa zany fantatry ny rehetra, ny Hery Solomahefa fantatry ny banky, fantatry ny mpiasam-panjakana sasany. Maninona no tsy ampiasaina ilay izy amin'ny maha hoe mpanakanto? Tsy dia miasa izy ireny satria lava be loatra. Nefa mahagaga anay ianareo zao ohatran'ny hoe ny Johary Voajanahary, Johary Voajanahary. Honora Herisolomaifa. Tsy tsy aleo Honora fotsiny. Honora. Honora Fouillet. Zay raha tena no ohatran'ny ahafantaran'ny olona an'ilay izy. Le Fouillet fikambanana. Ny Fouillet anarana fandaharana. Ny Fouillet anarana fandaharana misy zavatra tsy be dia be ny tsy nahafantatra. Satria tany am-boalohany tany nge nisy zavatra maromaro e. Manomboka any amin'ny ISI, Info Système Image, dia miampita mankeo amin'ny Fouillet. Iza no namorona ny Fouillet? Fandaharana fa tsy ilay anarana aloha. Bruno Razafindrakoto. Bruno Razafindrakoto namorona hoe Fouillet. Bruno Razafindrakoto ilay mpitantara baolina no namorona ny fandaharana hoe Fouillet. Ahoana, mahavita ve ry zalahy niaraka amin'i Hery Razafy Mahefa izay tonga niresaka taminay dia dimy minitra isan'andro vitan'ny zalahy, vitan'ny zalahy izany hono izay. Natao ny lalao. Telo lahy nareo tamin'iny? Fito lahy. Fito lahy nareo niaraha-naloha tamin'iny moa? Ary am-boalohany izany ilay miresaka. Tompokolahy Baritiana vao nandao antsika vetivety. Gothlieb. Honora, Eric, Fefe, fotsifotsy kely iny ilay lazaina hoe telo lahy, niaraka tamin'ny tany amin'ny andron'i Rakotomanga. Louis Bernard. Louis Bernard tamin'izany an, dia misy an'i Madame Bodo, Maman'i Jetax, dia misy an'i Raloum, technicien cadreur, ireo izay fito miresaka. Rehefa tena raikitra moa izany ny raikitra ny natao dia izay sy Eric irery sisa nanao an'ilay izy. Nareo sy Eric ve mpirahalahy sa mpinamana fotsiny? Tsia. Fankahalala tany amin'ny taranja handball zay. Hay mpanao handball moa nareo? Zay mpanao handball daholo zay sy Eric. Eric Ampefiloha fa i Honora Tary dia avy eo nifindra tary atsimo tary, tany avaratra aloha dia nifindra atsimo. Fa samy mpanao handball zay. Tany zay mihaona satria nahitana zavatra hafahafa tamin'ilay olona dia olona koa mahita zavatra hafahafa amiko. Dia inona no nahatonga anao Nora hoe mpanao handball nefa dia mpampime? Ka eo Mpampime indrindra moa ny fiteny anareo sa hoe? Mpampime, eh, mpampime. Satria ilay taranja handball. Mampime. Ah! Ny taranja handball zany an, Amin'ny maha mpampianatra fanatanjahantena ahy izany dia nanana fanatanjahantena iraisana anankiray aho, dia nanana fanatanjahantena ataon'olon-tokana iray any amin'ny fanadinam-panjakana farany any. Dia ny handball ny taranjako dia nisy mpanazatra anankiray niteny hoe ndao hiara-hiasa amiko satria misy ekipa anankiroa, misy tarika roa amin'ny club iray dia ny lehibe dia misy ny kely, dia ny kely tantanan'i se. Izay no tonga nataon'ny handball Inona no nahatonga anareo hoe artiste? Sa dia efa tao an-tsaina? Efa any anatiny any ilay artiste izany amin'ilay izy satria ireo mpanao handball rehetra teto Madagasikara dia nahafantatra hoe ry ilay arbitre mampime. Mampime ilay izy ka. Satria misy namako anankiray atao hoe Ravirgozy na i Sylvain. Dia efa fantatra mihitsy ny mampime iretsy arbitre iretsy. Satria ao amin'io arbitre io misy an'ilay hoe ary indray fa tsy atsy ary. Be dia be zavatra nampime ao amin'ny tao amin'ny taranja nilalaovinay tao. Nifankahita izay sy Eric dia lasa nanao an'ilay tarika. Ya. Dia izao ianao efa efa misotro ronono? Efa misotro ronono satria efa ela tokoa. Tamin'ny 76 nanaovana nanomboka nanaovana ny non 96. 96. 96, 96 nanomboka nanao an'ilay fouillé. Fa 93 nanomboka nanao an'ilay tokelaka. Fandaharana tsy be tsy efa tsy be mpahalala intsony fa ny olon-dehibe efa fotsy volo ohatranao izao izao no mahalala an'izany hoe tokelaka izany. Isaky ny lahady Faran'ny volana misy tokelaka. Misy tokelaka, ya tadidy zany, tao amin'ny tvm. Tao amin'ny tvm ihany zany. Dia dia rehefa retraite, inona moa zany ny hoe ianao ianao ve Aza miondrika ianao ilay misy tension, aza miondrika ianao. Alaivo, alaivo, vetivety. Ianao misy tension. Alaivo. Misaotra tompoko. Hono ho'a i Honora, mamorona zany ianao? Matoa ianao membre ny OMDA dia mandray. Satria nisoratra ho mpamorona. Inona no foroninao zao? Hatsikana. Hay foronina moa ireny fa tsy tonga ho azy. Foronina ny hatsikana dia soratana. Dia omena an-dry zareo ny lohatenin'ilay hatsikana hoe ity a Dadabe Solanga ohatra. Dia alefa daholo ny lohatenin'ny hatsikana rehetra ireo alefa any amin-dry zareo. Dia iny ny azahoanao pension? Na nazahoanao droit aloha tamin'ny mbola tsy mbola tsy Mbola tsy pensionnaire. Mbola tsy pensionnaire ianao tamin'izany dia mandray droit. Mandray. Fa zao koa mbola mandray droit ihany ange e! Hay! Satria misy mampiasa moa izany. Satria misy mampiasa ilay sangan'asa. Iza ohatra mampiasa? Ny radio. Misy radio mandeha, na misy fampisehoana dia mandrotsaka mankany dia mankao amin'ilay mankao amin'ilay kaonty. Ary za mantsy ry Honorat mieritreritra hoe atra foronina fotsiny am-bava ohatr'izao ireny le. Soratana ilay izy satria na ny fiakarana an-tsehatra ara mila soratana dia mila jerena aloha. Jeren'iza? Jerenay aloha hoe eto Johary a miditra. Dia revo rehefa misafosafo loha Johary a, dikan'izany mivoaka za. Za zany mifikafika ny zavatra io dia hoe aiza e. Tandremo aza adino lahy misafosafo loha rehefa ampirehan'ilay fehezanteny hoe levona. Fa izy io manko a rehefa misy hatsikana atao Dia misy teny andrasana any amin'ny olona anankiray ambony sehatra. Ka io teny io an, raha vao tsy voateniny dia tsy mandeha ilay anahy. Dia tsy mampime ilay izy. Ka raha manontany an'i Johara zany zao hoe taiza ilay toerana, ianao zany tokony hiteny hoe tany Ambohitrandriamanitra. Taiza ilay toerana? Ah, ah. Le toerana e, le toerana le ah zay vao zay vao mitohy le anahy. Fa tsy mety mihitsy le izy raha vao tsy miteny an'le Ambohitrandriamanitra aloha le olona anankiray. Satria ifampitohizana le zavatra. Ifampitohizana le zavatra io. Za zao nieritreritra fotsiny hoe improvisation zany zavatra zany. Misy zavatra improvisé be dia be ao anatiny. Ary misy namanay anankiray izay atao tsy afenina zany, mpanao improv be dia be, dia namana Gôty. Gôty zany raha miresaka hoe ity satroka ity Dia satroka avy any faritra atsimon'ny Nosy atao hoe Betsileo. Taiza ny niavian'ity satroka ity? Ah, izy ity dia vita amin'ny inona moa izany itony bozaka itony? Penjy, ohatra penjy izany, ohatra penjy. Taiza ny niavian'ny penjy? Tery an-tany tany tanimbary hafahafa ery. Inona avy miaraka amin'ny, izany hoe ity aloha no niavian'ny resaka fa rehefa avy eo io namana anankiray io Tonga any Diego mihitsy io. Satria tonga tonga hatrany amin'ny ray aman-dreny lehibe Zafy Albert io satria nanao satroka penjy rangahy iny. Tonga any, zay vao miverina eto amin'ity satroka Betsileo ity izay anaovana an'ilay hatsiaka. Fa ianao mahavita an'ilay improvisation ohatrohatr'izay. Afaka ihany noho ny taty aoriana. Fa za zany tonga dia tsoriko amin'ny ho anareo mpijery fa za mpilalao. Mpilalao kokoa ahako. Dia Mpandrindrandrindra kely ao anatiny ao. Izany hoe raha ohatra izany soratan'i Johary Avany le tantara milaza hoe tao amin'ny grande surface anankiray nitranga ny tantara dia za ko manomorona an'ilay izy hoe ataovy gargotte iray tetsy Andranomena etsy rangahy ty le grande surface ty fa tsy possible ty. Ay, Dia raha ohatra miteny izy hoe nandeha quatre quatre be ilay izy dia ataovy bisikileta ity e. Misy manome lohahevitra zany Honorat, Misy. ino no avadika ho hatsikana? Ary nahafinaritra ilay izy satria ny izay moa zany ny safidin'ilay hoe tvm, amin'izay mahita daholo an, avaratra, andrefana, atsinanana dia misy tamin'ireny olona ireny an nandefa hatsikana nankany amin'ny tvm, tvm Anosy. Dia tonga ao dia misy manome anay hoe ity misy taratasy ho anareo a, dia hatsikana izy ireny zany. Hatsikana. Dia nareo mamadika azy. Zay mamadika an'ilay izy. Satria. Inona no tena zavatra tsy tatin'i Honorat indrindra? Ilay olona tsy mimehy nefa ampimehezinao ve? Ya, Misy ve zany? Misy an'izany satria tena tsisy mimehy mihitsy ry zareo. Ino io tsy mampimehy anareo ty? Zavatra hafa no mampimehy zareo. Fa ilay zavatra ataoko, ilay ataonay sy Eric, misy tsy mampimehy an'zareo. Dia efa fantapantatrao ve hoe inona no tsy mampime ny olona ohatra, ny mpijery? Tsy dia fantatra ilay izy fa miankina amina faritra. Izany eh? Miankina amina faritra ilay izy satria ny zokibe Dadavy aloha niteny hoe Ambositra hozy izy a, sarotra ampimezina be ny olona eo, Antsirabe. Dia inona no dingana mahatonga an'izany? Mangatsiaka hozy izy. Ianao zany tsy maheno an'le éclat, le hoe ah ao an. Mikobokobona fotsiny. Hay ve? Fa nony taty aoriana niova ihany le izy fa me ny olona, me, me ny olona. Satria misy karazany anankiroa manko le me io ao, le zavatra mampihomehy io. Misy an tranga, iny no mampime. Dia misy an zavatra voateny, tenenina, iny mampime. Dia misy an. Fifangaroan'izy roa, izany hoe tranga, ary izay ny an, za aloha anisan'ny tena nisafidy télé, za tena nisafidy télé mihitsy hoe tena télé ho'a ny ataontsika satria iry caméra ry dia afaka mi-zoomer, manantona akaiky ary mahita amin'ny tarehako akaiky kely dia azoko lalaovina hoe Zay anie dia efa mampime ao amin'ny télé ao e. Io. Ary natao zany antsika zany. Mimika kely ny tarehy io zany. Io io. Io. Dia hono hoa i Honorat, manao fampisehoana zao ianao. Karazana sujet, lohahevitra firy no vitanao amin'ny, misy fotoana ve nareo mandeha irery moa? Hoe tena ampime fotsiny ny atao mandritra ny fampisehoana? Sa sa mpanelanelana fotsiny nareo? Eny e, tsy maintsy zay sy Eric. Misy ka, misy fotoana zay mandeha manao hatsikana mihitsy de misy chorale mihira aloha na misy artiste de miakatra indray zay manao an'ilay hatsikana. De lohahevitra eo amin'ny efatra dimy eo ny entina rehefa mandeha. Isaky ny mandeha. Eo eo. Nareo zany le mpanome saosina fampisehoana anie zany. Saosina fampisehoana. Fa tsy hoe nareo no tena votoatin'ny fampisehoana. Fa misy fotoana zay votoatim-pampisehoana satria Raha miaraka izahay dimy toko, dimy tota, God, Francis, Fouillet, dia misy an'ilay zandry anankiroa atao hoe Etsetra, dia na misy Dadavy, dia miaraka ireny an, mandeha manao hatsikana. Mahavita fampisehoana irery. Fampisehoana irery. Na Francis Fouillet fotsiny ary dia mahavita fampisehoana irery, satria sady mihira ireo, Fa tsy maintsy mitondra musicien. Dia le musicien entin'ireo a, eh inona ary ty ataonao ty? Mba anaovy amizay le satroka ity inona zao ty? Ty zao le efa noteneniko teo ty hoe avy any faritra atsimo ty, Betsileo ty. Betsaka ny nanontany hoe vao hitanao ve le satroka dia efa mivadika ho fisainana Betsileo le any anaty lohanao? Tsia hoa. Rehefa mipetraka le satroka dia anaovako le malabary a, Eo aho zany vao manomboka mivadika amin'ilay namanareo amin'izay. Dia mipetraka koa ny fanontaniana, taiza n'aiza anao an'izany? Misy olona hoa hitanareo amin'ny écran eo, antsoina hoe aiza ry zalahy iny aiza? Izy iny namanareo amin'ny tvm iny zalahy e, mpilaza vaovao. Haja. Haja Ratsimbazafy. Haja Ratsimbazafy zany dia tena jereko isan'andro isan'andro satria za tena hoe Inona no tena jereko ao an? Tsy ny tarehany fa ny lantom-peony. Lantom-peony. Ny lantom-peo no mitondra ny fahaizana ny tenim-paritra anankiray raha eto Madagasikara aloha ny fantatro. Ary lantom-peoko nga tsy mba nianaranao? Sarotra be ny lantom-peonao ramose. Fa ny lantom-peo tena satria izao namako anankiray ihany koa aloha izany nanao an'ilay izy hoe tena marina letsy izany. Ahoana? Zay hozy izy manana namana zany any Tuléar, ny fiteny any Tuléar dia fitenim-bezo. Dia raha misy zany an olona manao fitenina vezo ao Tuléar, dia raha tokony izy tokony tsy ho fantatra mihitsy izy hoe olona avy aiza amin'ny faritra aiza ity. Fa le namanay anankiray hozy izy, nao koa ra bete, ndao koa tsika hijery video, betsileo ialahy hozy izy le bandy re. Ka ny betsileo zany mitazona foana ny, tsy haiko zany filazana zany, ny tonalité ve sa ny inona, za za tsy hoe sanatria manimbaziba an'le izy a. Ka nga tsy zany daholo moa ny retraretra e, samy mitazona an'izany Fa daholo. fa misy aloha zany nge ny ny Foko hafa. Foko hafa mivadika any foko hafa tena ny tandroy le mirehake merina eh. Mandeha any am Ambalavao eroa fa miteny merina rangaha ty ny tandroy fa tena merina 100%. Fa ny merina nankany Maroantsetra. Tsy mahavita. Karibo ihany aloha ny fantany dia miparata enina sy ny miparata zato. Io koa zany miankina amle olona. Zay ka. Miankina amle olona izy hoe tian'le olona ny hivadika anao an'le izy de ianarana iny de hainy. De hainy, ia. Fa ny tena mahavoa zany zao de ny tandroy a mivadika manao teny teny merina. Teny merina, ia. Hiverina amin'i Honorat manokana isika. Efa pensionnaire ianao izany izao. Ohatrinona moa izany ny pension-nao rangahy ty? Mba bitsibitseho amiko e. Aza mba manala baraka kely dia tsisy Kely e? Fa ahoana? 100 000 ariary? Iray hetsy? Mahery. Iray hetsy mahery kely isam-bolana? Isaky ny telo volana. Zany e? Misy bandy namako zay. Rehefa azonao ilay pension tonga dia midina atsy dia. Raha mi-commande tongosola aho aho dia za mi-commande lany le vola. Tsia tsia tsia. Zany hoe misy an'izay aloha zany ataontsika hoe titre. Fa tsy io ny fivelomanao a? Tsy fivelomako io. Le WC public. Misaotra an'Andriamanitra lehibe satria nanana vady. Io zany mba lazaiko amin'ny olona rehetra mihitsy io tsy ankanavaka. Tamin'i Johary mbola tsy nanambady mbola mpitovo tany, tamin'i Honorat mbola tsy mpitovo aho, hafa ny foto-pisainana. Fa rehefa nivady aho amina vehivavy anankiray mpivady, vehivavy an, dia niova le fisainan'le olona. Raha ohatra ka nitantana WC public ny tenako dia tsy maintsy niera tamin'ny fanambadiana hoe ahoana? WC public, raikitra. Ary rehefa nanaiky le vady an, dia atao le izy. Inona koa zay WC public hozy izy le sasany. Fa après cinq ans le izy zany dia azafady dimy taona dia misy miteny hoe sao dia mbola misy WC public any. Atao inona? Mba ho tantananay. Fa ahoana? Ka nareo toa ohatran'ny tafita be amin'ilay izy. Mahatafita be ilay izy e? Arakaraka. Arakaraka ny faritra sy ny sisa. Mitantana mitantana fotsiny Mitantana zay manofo. Tsy anareo ilay izy. Tsy anay io, manofo zay, an'ny commune io. Dia zay mandoa vola any amin'ny commune. Hofany. Firy ilay WC public tantanin'ny Honoré? Anankiroa no tantanako. Ny eo anankiray eo Mahamasina, ny anankiray eny Ampefiloha. Eo amin'ilay faritra tena henjana indrindra eto. Amin'ilay La Réunion kely io? Eo, mafy eo. Mafy eo. Satria maditra ny olona. Maditra olona eo. Amboary kely caméra-nao zandry. Aleo ato amin'ilay laro zany tsika. Hitanareo misy fipipizana iny azafady antsika mijery, fotsifotsy iny. Iny rangahy ty very a! Danza be. Misy maka. Ahoana hoy zany fomba fitondran'ny zalahy an'iny manko. Very ilay fipi. Ramose! Ahoana? Nisy nangalatra tato le fipipizana. Aiza! Nakeny aho jereko ah, ngeda le izy, le fotsifotsy le le prrrr eo iny. Iny zavatra iny zany an, ongotan-dry zareo an, le caisse eto. Misaotra betsaka tompoko ô, de lasa izy mandeha. Fa le zavatra iny vingitiny mandeha fa tsisy namaky trano amin'ny alina ohatra. Tsisy nahita. Fa henjana eo. Inona anaran'le, inona anaran'le vitre ohatr'izao le atao ohatr'izao de mihetsika? Na Nako. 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 Tsy hita. Danza be ao. Danza be ao. Mafy ao. Impiry no tratran'izay nareo zao tamin'ny matetika? Tsy voatanisa, tsy tambo isaina. Zany e? Dia nareo ihany no manolo an'ilay izy? Tsy maintsy, iza moa no hanolo an'io? Tsy maintsy zay. Fa tena tsy henjana e, henjana. Ia. Asa raha misy bandy manao tsangory eo maka ampoule. Ramose! Inona indray? Tsy hita ilay ampoule ao amin'ilay varavarana fahatelo. Ahoana no ataon'ny zalahy maka ampoule ao ve manao ohatr'izao tsy haiko intsony hoe ahoana. Sa bandy roa lahy izy miaraka mankao dia atao an-tsangory ny iray, maka an'ilay ampoule eo ambony. Henjana. Henjana. Fa ny eo Mahamasina tsy dia ohatr'izany loatra. Tsy dia ohatr'izany loatra fa voninkazo indray ny eo Mahamasina satria tomefy voninkazo ny lalantsara. Nankaiza ny voninkazo iray teto? Misy maka? Misy maka. Misy mitondra harona. Hay, any anaty harona any ilay voninkazo. Fahasahiranana no mahatonga izany, sahirana ny olona Ianao an, raha manosika tomobile ka tsy mahazo mamikotra tsara ianao, ka esorinao ilay scoubidou-nao efa misy tarby iny, avelanao eo, mahavita cinquante mètres anao, very ilay tomobile, very anao, scoubidou-nao efa tsy hita, efa tsy hita. Ramose! Inona indray? Tsy hita ilay scoubidou-ko tary fa nesoriko fa tsy nanamikitra tsara ny tongotra. Io izany scoubidou io amidy arivo ariary, tsy fantatro, miala tsiny tsy hanonona toerana. Ary inona indray ity? Ity, ity an, ity izany momba an'ity izany rehefa misatroka ka mahatafiditra malabary an, eo izany dia manomboka mitarina amin'ny tany atsimo. Dia to, dia ohatrohatr'izay daholo izy rehetra, daholo. Rehefa manao ity izany an, tonga dia tonga eo amin'ilay rangahy eo amin'ilay Pasitera izany. Io zany pasitera mahavokatra io. Ah, ary reny be dia be ny tanora taty aoriana hoe fia hoe andeha hanao pasitera. Be dia be ny olona nanao skoto tamiko. Lasa pasitera zalahy. Ah, ao anaran'i Jesosy. Hiara-tsanga daholo tsika eo. Ao anarana daholo. Ody e! Pasitera. Mahavelona. Mahavelona ny pasitera? Amin'ny fivelomana satria efa nahadiady. Jesosy, ampian'i Jesosy kosa angamba izy amin'ny fiainana. Eny, ampiana izy aloha fa misy ihany koa moa izany hoe arakarak'ilay fiatanam-pon'ny pasteur izany ny ataoko hoe mampety an'ireny, tsika tsy hiresaka fivavahana loatra izany e, fa za fa nanadihady an'zareo hoe hay misy kitapom-bola tokony adidin'ity fiangonana ity aterina any amin'ny Foibe. Foibe. Ohatrinona ianareo a? Reo zao fa tsy lazaiko aseho satria za aloha tsy lazaiko aseho le adidy reo fa ohatran'ny hoe mametatra a! Fa zay manatona le foibe, aterahana foibe le anjaranay. Dia mandray vola any amin'ny foibe ny pasteur. Ya, eny e, zany aloha ko. Inona tokoa tena mar-, izay no tena ilana an'ity satroka ity? Isan-karazany. Raha arakaraka ilay zavatra atao izany dia anaovana ny satroka ohatr'ity izany. Ohatra ny hoe directeur ny société ilay olona, atao ilay satroka. Dia ahoana ilay directeur ny société? Masiaka ireny. Hein, ohatra. Satria raha vao ohatr'izao manko ny proposal dia masiaka ilay izy. Hein. Ah. Fa rehefa inona dia tsy masiaka. Ah, raha vao ohatr'izao dia hafa izao ka. Izao izao. Izao dia. Ramose, ramose, mba nankaty aminao e. Tian'ny olona iny hatsikana anankiray iny. Eh, dokotera, dokotera, mba nankaty aminao. Fa ahoana? Izaho, rehefa alina be aho dia, rehefa mahazo toriana dia misy rangahy ohatran'ny fohy kely mainty kely izay miteny anao hoe andao tsika hiaraka hipipi. Dia, dia ahoana? Dia, dia mipipi aho dia milena daholo ny fandriana. Iny ny paozin'ilay olona iny somary eo eo ny volony. Dia hoy izy ilay dokotera, ah zao an, raha mbola tonga ao aminao zay olona mainty fohy kely maintimainty be zay an, dia teny hoe za tsy pipi hoe. Ka dia ilay vadiko miteny hoe mbola mipipi fandriana dia misaraka. Dia hitan'ilay dokotera afaka hitam-bolana. Nanahoana? Nisaraka. Fa ahoana nisaraka ahoana? Ka. Nga mbola pipi fandriana? Inona mampisaraka amin'izany? Ka nisaraka. Fa nanindry? Kaka. Ahoana? Ka tonga. Tonga tao indray ilay olona le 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 fohy kely dia hoy izy hoe ndao tsika hoy izy andeha andeha hiaraka hipipi. Dia hoy izy ianao hoe lavo. Dia nilaviko izy hoe zaho atsy hipipi. Andao ary hoy izy hikaka. Azafady tompoko anareo mpijery. Dia nikaka am-pandriana dia nisaraka. Io zany arakarak'izay e, arakarak'izay zany ny ataontsika hoe ny miantsehatra ho anay, hoe arakaraka ny fitaovana eny an-koditra eny zany e. Hono i Honorat, nandritra izay taona maro be nanaovana hatsikana izay, nisy fotoana ve tena nampalahelo na nahasosotra anao, dia nisy fotoana koa ve nahafaly anao? Mba misy santionany io. Fifaliana aloha be dia be, dia ny fitaintainana koa maro koa. Ohatra ny fiampitana an'ilay vinany avy ao Soaniranivongo ho any Maroantsetra. Eo zany tena hitako tena tahotra. Tena henjana teo ary efa betsaka ny namoy ny ainy tamin'io fiampitana io. Za zany fahatsiarovana tsy afaka mihitsy ao anatin'ny anatin'ny saina. Le lalana izay fa le eny ambony sehatra le. Eny ambony sehatra ny fahatsiarovana tsara dia ny fimehezan'ny mpijery tao amin'ilay toerana atao hoe Basia, Sacré Coeur Tuléar. Ny zavatra nampimehezana, mehy ny olona. Fa nisy tranga tsy nety tao amin'io toerana io an, satria nisy namoy ny ainy ny ray aman-drenin'ny mpitendry anankiray izay mpanelanelana anay, dia tsy maintsy lasa izy. Dia hozy izy ilay mpikarakara hoe tonga dia tohizo hozy izy an, hatsikana manaraka indray fa tsy afaka miakatra mitendry ireo zalahy retoa. Dia noho izany izany an, ny namako efa lasa Raphilomène, vavy izy teo amin'ilay hatsikana io. Dia rehefa hivadika amin'ity hatsikana iray ity an, dia tsy maintsy tohizan'ny vavy ihany nefa tokony lahy izy. Ary izy rehefa lahy amin'io an, le lahy le miverabelatra be ireny le le mpisolo an'ny pasitera ireny le le hatsikana. Ary le hatsikana, tady hatsikana efa hain'ny olona rehetrarehetra izy amin'izao fotoana izao dia le hoe, ry havana e, hiaraka hisangana isika e. Ka zay sy Eric efa nandeha zany le fifanarahana teo hoe elah no misolo an'i pasteur hono zany fa izy zany a tsy afaka fa ndao lesy ndao lesy faly elah mba manao lesy de any aminay lay misakafo ny atoandron'io a, de zay sy Eric miara mipetraka za eto Eric aorinako miala avy any Zandry Raphilomène, vavy izy, perruque zany izy. Ny fanaovany an'io antsika an'io efa tany amin'ny dimy enin-taona taloha tany, lahy foana izy ary izy mibetroka. Ry havana e, amintsika rehetra rehetra ny fahazavan'ny Tompo e. Fa zay sirika, elah, vehivavy elah, vehivavy elah ity baina. Ato miteny, vehivavy elah. Fa fihimehezana anatin'io salle io ao. Zany e. Tsisy fiafarany fihimehezana. Eny ny vehivavy e, mipetraka aty aloha e. Elah vehivavy elah, elah vehivavy. Lasa izy nitsoaka, nivoaka any. Misy zavatra adino ka hijery ny diakona tompon'andraikitra e. Lasa izy nitsoaka. Fihimezana any ambadika any. Zany e. Aty anaty salle aty ve. Tena tsy adino zany fa Nahafinaritra. nahafinaritra. Nahafinaritra, ya. Niverina vandy ozy hoe niverina mihitsy. Eh, ny nampalahelo indrindra, efa fohifohy ny fotoanantsika. Ya, ny nampalahelo dia ny zavatra nitranga. Tamina fampisehoana anankiray izay ataontsika hoe tsy fetezan'ny fikarakaran'ny mpikarakara angamba no nahatonga an'ireny zavatra ireny satria tsy teneniko ny toerana, tsy teneniko ny fotoana hoe iza avy izay an, fa nisy tora-bato. Izany an? Nareo no voatora-bato? Olona avy any ivelany any nitora-bato mankaty anatiny aty satria tsy tafiditra intsony satria tsy haiko satria nampalahelo zavatra izany. Nisy naratra? Tsy dia nisy naratra loatra aloha satria tsy vato be le hoe anona be le izy fa hoe koboko da Fa nandeha ihany ny fampisehoana? Nandeha fa tsy nandeha tsy tsy vita hatramin'ny farany. Izany eh? Taiza io? Ary nampalahelo. Tsy teneniko ilay toerana hoa. Hay ve? Hay moa tsy tenenina. Hay hoe Johary sa tsy Johary? Eny ah, ka sao dia hoe. Tsy teneniko ilay izy ka, tsy teneniko ilay izy fa izany ny zava-misy. Ya. Mbola mieritreritra ve Honorat hanohy an'ity Mbola manao foana aho, ataoko foana. Ary indrindra indrindra Fanentanana fety, ataoko foana iny aloha. Atsy ho atsy zay an, misy misy fampisehoana ataonay miaraka, Kakakaka Kayamba, amin'ny faha 31 ny volana oktobra ity. Cabaret zany io e, zany hoe amin'ny 17 eo no milalao. Miaraka amin'ny mpitendry an, dia Miery zay manao Kayamba. Manao dokambarotra, nareo koa raha hanao dokambarotra manararaotra ny Efa doko zany ataoko zany e. Efa doko zany ko. Ah, Za nga manontany anao hoe. Ka matetika na le ohatranareo le manontany hoe inona zao no zavatra ho ataonareo atsy ho atsy. Ka rehefa tsy nanontany aho. Tsy avelako manontany fa tonga de teneniko ny ako am 31 ny volana oktobra izao miaraka Goty, Francis, Fohy manao kakakakakayamba. Ya dia amboarina ny facture zany an, tonga any aminao rehefa. Eny tompoko, tsy maninona ary raisina. Omena anao le facture sa omena ny mpikarakara? Amin'ilay dokambarotra nataonao teo. Tsy fantatro ilay mpikarakara. Tsy fantatro. Eny e, misaotra betsaka. Mankasitraka Johary a, dia misaotra betsaka anao nanasa ny tenanay a. Misaotra ihany koa an'ireo mpijery izay naharitra nijery anay amin'izay fotoana naharitraritra kely izay. Mankasitraka foana. Ya. Misaotra antsika rehetra dia mametraka ny mandra-pitafa sy mandra-pihaona indray ho amin'ny solanga manaraka amin'ny heriny. Veloma tompoko.